Ravamalantop, polampifaliana na rapanatsika amin'izao alahady maraindrao, ankalazan'ny voninahiny ary angatapitahiana koa amin'ilay mpanefa ny fiainantsika. Ity alahady ity moa rihavana dia alahady voalohany aorianan'ny paska, ka ny lohahevitra izay hitondrana ity fanompoko vavahana ity dia toy izao: ny asa fanompoana miaraka amin'ny fanahy masina sy fahefan'Andriamanitra. Amin'ny anarandray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Iavana rehetra amin'ny tompo, aoka isika hiaresaotra sy hiareteran'Andriamanitra ary hiara-maky ny salamo fahavalo ambin'ny folo amin'nyzato ny andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo, tohizy antsika amin'ny andininy faharaika amin'ny roapolo ka hatramin'ny fahaefatra amin'ny roapolo ary faranantsika amin'ny andininy fahavalo amin'ny roapolo ka hatramin'ny fahasivy amin'ny roapolo. Aorianan'ny famakinan'ny salamo dia toantsika ny hirafanampiny fahadimy ambin'ny efapolo ny andininy voalohany, faharoa, fahatelo ary fahaefatra farany. Ao an-dany ny marina, feo miobo noho ny famonjena, ny tanan'ankavanan'i Jehovah mampiseho hery, ny tanan'ankavanan'i Jehovah dia misandratra, ny tanan'ankavanan'i Jehovah mampiseho hery. Hiteranao aho, fifanamaly ahy ianao, ka efa famonjena ahy, ny vato izay nolavi ny mpanoatra amiko no efa tonga fihezoro indrindra. Avy tamin'i Jehovah izany, ka mahagaga ny masontsika. Ity no andro nataon'i Jehovah, hifaly sy rahavoavy amin'izao isika. Andriamanitra ianao ka hiteranao aho, eny, Andriamanitra ka nandratranao aho. Miterahan'i Jehovah fa tsara izy, eny, mandrakizay ny famindrapony. Iaraka vavaka isika tompoko. Ry Tompo-Andriamanitro, atahoana ny tsy hisaotranao, atahoana ny tsy hidera sy tsy hankalaza ny voninahitra ao. Ianao ilay Andriamanitra mandrakizay, taratra izao rehetra izao ary tompony zavatra rehetra amin'i Jesosy Kristy, ilay zanaka malala sady mpamonjy ny rahateo. Tompo, atahoana ny tsy hisaotranao dia ianao ilay Andriamanitra be voninahitra, monina tapon'ny lanitra ary mitafy fahamasinana kanefa nanaiky iondrika hijerainay mavomavo toetra. Ary nanafaka anay tao amin'ny voa amin'ny fahafatesana sy ny ota, nitahika anay amin'ny fahatanterahana sy ny fiainana mandrakizay. Mangataka aminao ary izahay amin'ity lahady marina ity, mba hazavao amin'ny fanahinao masina izahay, azony mahafantatra marina tokoa ny fampianaran'i Jesosy Kristy. Raha io, mangataka aminao koa izahay raha manatanteraka ity mpifoha fivavahana ity, manetrehanay
Asoko afa ny maso-pananay sy ny sofim-pananay, ahita sy andre ny teninao, ary ahita ny asa mahagaga izay tanterahanao ho an'ny marina tokoa. Ka dia tsy saraketo izahay raha tsy nahare ary raha tsy nahazo izany, ary raha tsy nitombo amin'izany isan'andro isan'andro manomboka izao. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanjakanay ary mpampianatra anay sady mpampionona anay no angatahna izany vavaka izany, misaotra ray io. Amen. Oka inoantsika mipieritreretana sy fahanginana lalina ny sitrapon'Andriamanitra ity andro ity. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly ary aza mampalahelo ny fanahymasin'Andriamanitra izay nanisihana tombo-kase ho anareo amin'ny andro fanavotana. Rehefa malala tonga manatona antsika amin'ny fahamasinan'Andriamanitra, nefa tsy afaka hitoetra amin'ny loto izy ary tsy afaka hitoetra amin'ny maizimaizina ilay tompon'ny voninahitra. Fa ho aminy dia tsy misy afa-tsy fahazavana, fahadiovana sy famirapiratana. Koa okary isika niritena ny atreny ametraka ny fahotantsika, azahoantsika mandray marina tokoa ilay tompon'ny fahamasinana rehetra ka handraisantsika fiainana be dia be izany. Mbola hiaraka vavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra rainay io, mafy ianao ka tsy azo vazovaziana. Ary Andriamanitra makahalahoto ianao, koa ankehitriny indreto izahay mitondra eo anatrehanao ny tsy fahatanterahanay, ny tsy fahaizanay mitadidy ny teninao ary ny tsy fahaizanay manatanteraka ny teninao. Koa dia mamelahy ny elokay arenao ny vavakay. Iraina be famindrapo ao, mitalao aminao izahay, mamelahy ny elokay. Diovy izay mba afa-pahotana, sasao izahay mba afa-keloka, ary avoaza ny fananay mba veloka anompanao. Fitiavan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay no angatany aminao. Amen. Rehefa malala raisom-pitiavana sy amin'ny fanantenana ny famelan-keloka avy any amin'ny tompontsika. Hoy ny Tompo, noho ny anarako dia onika ny fahatezerako, ary mba hiderana ahy dia mamindra fo aminao aho mba tsy hamingorana anao, ka mba hahirata amin'ny masinao ary mba ho feno ny fanahy masina ianao. Sabbat Shalom, si tu t'y tiens à peau.
mbola hiaraka vavaka isika tompoko. Rera masina indrindra, tonga izao ny fotoana iononay ny teninao. Ny teninao izay ampinga sy hery fiarovana ho anay amin'ny asan'ilay ratsy ary sakafo mavelona amin'ny fanahinay. Mangataka amin'ny fanahinao masina izahay hidina aminay tsirairay avy ho amin'ireo mpanomponao izay hitondra ny teny ka mba ianao no hiteny amin'ny alalan'ny Tompo ary ho aminay koa mba tsopihany fotsiny ihany fa mba ho raisinay ny teny ka hiainanay sy hivelomana isan'andro. Mitenena Tompo fa mihaino ny mpanomponao amin'ny anaratsoan'i Jesosy Kristy no ankatana izany. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay vakintsika voalohany dia ho hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstoly toko faharoa andininy faharoa amby efapolo hatramin'ny andininy fahafito amby efapolo. Asan'ny apôstoly toko faharoa andininy faharoa amby efapolo hatramin'ny fahafito amby efapolo. Rehefa hitantsika izany dia vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Ary izy ireo naharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana sy ny famakinany mofo ary ny fivavahana. Izay araiky tahotra ny olona rehetra teo ary fahagagana sy famantarana maro no nataon'ny apôstôly ary izay rehetra niny dia niray toerana sady niombonany avokoa ny fananany rehetra ary namidiny ny taniny sy ny fananany ka nozarainy tamin'izy rehetra arak'izay milany avy. Ady andraisaina isan'andro izy ka nazotona keo amin'ny kianjan'ny tempoly ary namaky mofo tao an-trano ka nihinan-kanina tamin'ny fifaliana sy ny fahatsaram-po nideran'Andriamanitra sady nahita fity tamin'ny vahoaka rehetra. Ary ny olombonjena dia nanampiny Tompo isan'andro ho anisan'ireo. Amen. Ho tohizantsika ny famakinany teny soratra masina. Izany dia hitantsika amin'ny Petera voalohany toko voalohany andiny fahatelo ka hatramin'ny fahasivy. Petera voalohany toko voalohany andiny fahatelo ka hatramin'ny fahasivy. Iarahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Isaorana ny Andriamanitra, Rainy Jesosy Kristy Tompontsika, izay niteraka antsika indray araka ny habe famindrapony ho amin'ny fanantenana velona tamin'ny hitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty, ho amin'ny lova tsy mety simba, tsy misy loto, tsy mety levona, voatahirany an-danitra ho anareo, izay arovan'ny herin'Andriamanitra amin'ny finoana ho amin'ny famonjena efa vonona aseho any amparany. Izany iravoravonareo, na dia ampalay lovina vetivety ankehitriny amin'ny fakampanahy maro samihafa izay anareo raha tsy maintsy isy izany, mba ho hita ho fiderana sy voninahitra ary fankalazana ny fizahatoetra ny finoanareo izay tsara lavitra no volamena mety ho simba na dia voazahatoetra tamin'ny afo aza dia amin'nisehoan'i Jesosy Kristy, izay na tsy mbola hitanareo aza dia tianareo ary na dia tsy hitanareo ankehitriny aza anefa satria inoanareo dia ravoravonareo amin'ny fifaliana tsy azo tononona sady be voninahitra mandray ny atao finoanareo dia ny famonjenany fanahy. Amen. Filazantsara nosoratan'i Jaona toko faharoapolo atomboka eo amin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny faharaika amby telopolo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary rehefa hariva n'ilay andro voalohany amin'ny herinandro, raha voarindrina ny varavarana izay ny angonan'ny mpianatra noho ny fahatahoran'ny Jiosy, dia tonga Jesosy ka nitsangana teo afovoany. Dia nanao taminy hoe, fiadanana ho anareo. Ary rehefa nilaza izany izy dia nasehony azy ny tanany sy ny lahy ny voany. Dia faly ny mpianatra raha nahita ny Tompo. Ary hoy Jesosy taminy, fiadanana ho anareo, tahaka ny ranony ray ahy no any rahako anareo kosa. Ary rehefa nilaza izany izy dia nanisy fofonaina ka hoy izy taminy, raiso ny fanahy masina, naheriko izy
na erikoiza no avy anareo dia voavely zany ary na aniza kosa no tsy avy anareo dia tsy voavely zany fa Tomasy anankiray tamin'ny roa ambin'ny folo lahy ilay natao hoe dindimona dia tsy mba teo aminy raha tonga Jesosy dia hoy ny mpianatra sasany taminy efa nahitany tompo izahay fa io kosa izy taminy raha tsy hitako eo amin'ny tanany ny olona tsy nanombona ka ataoko eo amin'ny olotry ny nanomboana ny ranjatanako ary ataoko eo amin'ny lany volony koa ny tanako dia tsy mba ino aho ary no ny afaka avaloana dia tafangana teo indray ny mpianana ary teo koa Tomasy dia tonga Jesosy rehefa voarindrina ny varavarana ka nitsangana teo voany dia nanao hoe fiadana no anareo ary hoy izy tamin'ny Tomasy atenefo eto ny rantsa-tananao ka jereo ny tanako ary atenefo eto koa ny tananao ka ataovy amin'ny lany voko ary aza ho isan'izay tsy mino fa mino dia namaly Tomasy ka nanao taminy hoe tompoko sy andriamanitro hoy Jesosy taminy satria nahita ianao dia nino sambatra kosa izay tsy nahita nefa nino ary misy famantarana maro afakoa nataon'i Jesosy teo amin'ny mason'ny mpianatra izay tsy voasoratra amin'nyity boky ity fa voasoratra izao mba inonareo fa Jesosy no Kristy zanak'Andriamanitra ary mba hanananareo fiainana amin'ny anarany raha mino ianareo amen androanyray ry havana dia alahady voalohany taorinany paka ary noho ny fanajana ny fibohana tsy maintsy tohizana sy atao isoroana ny fiaraky ny COVID-19 inovo ny fiarahamonina dia ao tokantranontsika tsirairay avy isika androany mihoana amin'ny tompo ilaintsangana ho velona mba handraisantsika ny fampianarana sy ny vatsy atolony tiantsika Kristy velona ary tiampahiratsika amin'izao vanim-potoana sarotra lovantsika izao mandresi ny tahotra manome fanantenana manafaka Jesosy ilay nitsangana tamin'ny maty ary hoy indray Jesosy taminy fiadanana ho anareo tahaka ny nanirahany raha ihano anirako anareo kosa ary rehefa laza zany izy dia nanisy fofinaina ka hoy izy taminy raiso ny fanahymasina na elikiza na elikiza no avela anareo dia voavely zany na aniza ary na aniza kosa no tsy avela anareo dia tsy voavely zany araka ny tsika filazantsarany jaona toko faharoapolo
andinin'ny faraiky amby roapolo ka fahatramo telo amby roapolo riavana ampitomboina trano aminareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra ray sy jesosy kristy tompo. Ity perikopa ity dia mitantara indrindra ny fiainan'ny mpianatr' jesosy nandritry ny takarivan'ilay andro voalohany tamin'ny herinandro nitsanganany tompo tamin'ny maty. Nidy aman-trano ary sany voaka ny trano rehetra mpianatry ny tompo satria matahotra mafy ny ovonoany jiosy. I jesosy kristy raha teo mbola noiverin'izy ireo fa mbola any am-pasana. Ary teo anatrehan' izany indrindra noseho tampoka ary nitsangana teo fovoany zanak'andriamanitra ka ny teny arak'izay hita eo amin'ny ojaona toko faharoapolo andininy anankiroa vakitsika teo io. Eto amin'ny andreto andininy anankiroa raiky amin'nyroapolo ka hatramin'ny fahatelo amin'nyroapolo reto dia misy zavatra telo loha nomeny tompo ireto apôstôly mangovotra teo anivon'ny tahotra. Voalohany nomena andraikitra izy ireo, faharoa nomena ny fanahy masina, ary fahatelo nomena fahefana. Fa mialohany amelabelarina ireo teboka telo ireo dia andeha iverenana vetivety ny mikasika ny fiadanana tonony jesosy amin'ireto mpianany tao anatin'ny tahotra sy ny tebiteby. Ao amin'ny filazantsarany jaona ary alohaloary faefatra ambin'ny folo andinin'ny fahafito amby roapolo dia ahitana ny fiandohan'ny hafatra sy toroteny fanaovam-belomana ataon'i jesosy kristy tamin'ny mpianany mialohany andaozany azy ireo fa iverina any amin'ny rainy izy. Nalahely tokoa ny mpianany noho ny amin'ny fisarahana kanefa nampahery azy ireo ny tompo. Ary nisan'ny teny fampaharezana nataon'i jesosy ity ataon'ny jaona faefatra ambin'ny folo andinin'ny fahafito amby roapolo zay mivaky hoe fiadanako navelako anareo, ny fiadanako nomeko anareo, tsy tahaka ny fanomezana zao tontolo zao no fomeko anareo. Amin'izao fionana amin'ny mpianana zao indray dia mamerina amin'izy ireo ty teny ity jesosy entina ampiarezina azy ireo. Fa inona moa ty fiadanana tonony tompo amin'ireto mpianatra? Samy manana ny fomba fieviny sy ny fomba famaritan'ny fiadanana ny sabatan'olona. Tsy araka ny fisainan'ny olona, tsy araka ny fiheverina mahazatra ny maro, tsy araka ny famaritan' zao tontolo zao ny fiadanana amin'ny tompo hafa mihitsy ny fiadananao aminy, ary dia mahitsy sy tsy miolakolaka ny teny jesosy manambara fa tsy fiadanana tahaka ny fanomezana zao tontolo zao nomeko anareo hoy ny tompo. Dia ampieritreritra mpanaradiazo ny tompo rehefa nilaza hoe fa inona moa ny soa azon'olombelona raha mahazo zao tontolo zao kanefa very ny ainy, araka ny voasoratra amin'ny filatsara Matio toko fahenina ambin'ny folo andininy fa enina amby roapolo. Ary tsika raisina ohatra amin'izany zavatra lalovantsika amin'izao fotoana zao dia ny fisiny valana retina coronavirus COVID-19 miatra amin'izao tontolo izao ankehitriny. Tsy mifidy izay isiny zany aretina zany na mpanankarena na mahantra na lehibe na ankizy na ny hevitra azy fa miadana na ireo matsiaro toera fa mahantra. Maro ny olona manana ny fiadanana mamitaka omeny zao tontolo zao io, fa saingy sakaizany fiadanana io ny adi-tsaina, ny korotana, ny fifamaliana, ny eritreritra manenjika, fahasorenana, ayahy, ady, fifanenjena ary mbola azo toizana fa mbola lista marobe ho azo tonga anaraka an'izany. Tsy takan'izany ny fiadanana amin'ny tompo ary tena mifanohitra sy mifanipaka mihitsy aza. Ao amin'i jesosy kristy ny fiadanana
dia milaza ny fifanarahana na fiavanana amin'andriamanitra zay tanteraka tao amin'i Jesosy Kristy mariky teo ambony hazo fijaliana nampiavana antsika tamin'andriamanitra. Amin'ny kristianina ny fiadanana dia ilay famonjena sy famelan-keloka avy amin'i Jesosy Kristy ka hatsiarova amin'ny fahatokiana sy fahatoniana ary fifaliana eo anatrehan'ny loza sy ny fahoriana na fanenjena ary ny fahafatesana. Mampitolo gaga ny fitiavan'andriamanitra antsika ravana satria tsy hoe nomena antsika fotsiny ilay fiadanana fa tia ny avela mihitsy. Ny fiadanana no avelako ho anareo hoy Tompo. Io ilay fiadanana tonony Tompo, tonony Tompo eto amin'ny retim-pianany ity, feno matahotra mangovotra entiny Tompo mba ampahery sy hitahizy ireo amin'ny fifanoizana ny asan'ny Tompo. Velantsika zany ro teboka telo voalaza tery aloha. Voalohany tamin'ny ireo dia nomena andraikitra ny mpianatry ny Tompo. Rehefa avy nanonona ny fiadanana ny Tompo dia ho izy tamin'ireo mpianany: tahaka nanyranoray ahy no anyrako anareo kosa. Ary hitantsika eto fa raha vanta vao nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia nomeny ho andraikitry ny mpianatra voalohany indrindra ny fanatanterahana ny iraka. Irana mba hanohy ny asa nataony ireto mpanaradi azy dia nitory ny filazantsara ary izara ny vaovao mahafaly. Rehefa nampionona ny fonony mpianany Jesosy dia nambarany hoe: lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay mino ahy ny asa taoko no ataony koa, ary anao asa lehibe noho izany azy satria izaho mankany amin'ny ray. Hitantsika izany eo amin'ny filazantsaran'ny Jaona toko fahefatra ambin'ny folo andiny faharoa ambin'ny folo. Ny mitory, ny mitondra famonjena, ny mitondra fanafahana ho an'ny mpiarabelona aminy, zany ry havana no asandrasana amin'ny apôstôly, amin'ny mpianatra, amintsika mpanaraka Kristy. Fa tsy midy an-trano fa tora ny tahotra ka tsy hifanerasera amin'ny olona izay mila vonjy. Nomena asa sy andraikitra ny apôstôly, ary dia mahavariana fomba fiasan'ny Tompo fa ny olona ao anaty ny tahotra indrindra no atsangany izay raha io. Aninona? Mba aneho ny hevina ao anatin'ny fahalementsika. Tsapanao ny an'Andriamanitra rehefa ao anatin'ny faharesena sy fahosana tanteraka. Foy voasoratra amin'ny epistily hoan'ny Korintiana faharoan'ny Korintiana toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny fahasivy fa ny heriko dia tanterahana amin'ny fahalemena ho an'ny Tompo rehefa miresaka amin'ny Paoly izy, amin'ny apôstôly Paoly. Mifanindran-dalana eto ny fanomezan'Andriamanitra andraikitra sy ny fanolorany ny fiadanany ny olona manefa izany iraka mpanaovony izany. Mitovy amin'ny mpianatra raha ihany koa isika, hany ka tolorana'Andriamanitra andraikitra samihafa. Faharoa, nomena ny fanahy masina ny mpianatry ny Tompo. Eo amin'ny andiny faharoa ambin'ny folo dia zao ny voasoratra: ary rehefa nilaza izany izy dia nanisy fofonaina ka ho izy taminy raiso ny fanahy masina. Raiso ny fanahy masina. Zavatra roa loha no azo asongadina eto. Voalohany, Jesosy nanisy fofonaina, ary faharoa, Jesosy manome ny fanahy masina. Jesosy ny voalohany nanisy fofonaina. Ny fiatsika nataony Jesosy nanisy fofonaina eto dia manambara ilay fahariana vaovao, dia ilay aina vaovao omeny irany ka hahatonga azy olom-baovao. Olom-baovao feno fahasahiana hijoro vavolombelon'i Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Olom-baovao satria vonana hiara-hiasa sy hiara-dia amin'i Kristy ka hitory azy amin'ny asany rehetra. Foy ny voasoratra amin'ny Korin- bokyny epistily faharoa ho an'ny Korintianina toko fahadimy andininy fahafito ambin'ny folo sy ny fahavalo ambin'ny folo: ko raha misy olona amin'i Kristy dia olom-baovao izy.
efa lasa ny zavatra taloha, efa indreo efa tonga vaovao ireo. Raha nampianatra-piana ny hanetry teny Jesosy voarakitra ao Matio 8:13 dia hoy izy, raha tsy miovy ianareo ka ho tonga tahaka zazakely dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Ny olom-baovao dia olona mahafantatra tsara an'Andriamanitra efa vany, ary dia miresaka mandrakariva aminy satria manakina ny fiainany manontolo amin'Andriamanitra. Faharoa, Jesosy manome ny fanahy masina. Raisy ny fanahy masina Jesosy. Andriamanitra mihitsy no manolotra ny fanahy masina eto. Izy no manome izany. Tsy nieritreritraka ny nangataka akory ny apôstôly, saingy Andriamanitra efa nanolotra izany avy hatrany. Na nitolotra ny mpianatra ny fanahy masina mba ho ela ampijoro azy ireo hiala mitahotra, sady ko ho ery hampahomby azy ireo amin'ny fanefana ny hiraka ampanovina azy. Tsy misy asan'Andriamanitra ho vita na vokatra tsara azo antenaina raha tsy eo ny fanahy masina. Tsy ho vita ny asa aniran'Andriamanitra ny hirana raha tsy izy Andriamanitra tenany mihitsy no omena anjara toerana lehibe amin'ny alalan'ny fanahy masina. Andriamanitra zany sady maniratena no miara-miasa amintsika no ery eto an-davoraza miasa zany. Ary dia tsy gaga zany sika eto raha vantany naniraka andetim-piainan'i Jesosy dia nanolotra ny fanahy masina niaraka tamin'izay. Ny olona manatanteraka ny andraikitra omen'Andriamanitra azy dia tsy maintsy ampomban'Andriamanitra ny fanahiny. Ary izany indrindra no nahatonga Jesosy hamepetram-pianany mba tsy andeha aloha fa hiandry ny teny fikasana dia ny firoatsahany ny firotsahany fanahy masina. Fa voalaza ao amin'ny bokyny Asan'ny Apôstôly 2:1 fa hahazo herinareo amin'ny latsara fanahy masina aminareo. Raha zoina tokoa ny voalaza eo amin'ny Asan'ny Apôstôly 2:2 tamin'ny fotoana latsara fanahy masina dia feno herin'ny apôstôly ary naomby tamin'ny asany zay nataony, satria olona maro no nanolo tena ho an'Andriamanitra. Ary eo amin'ny 7:40 dia voalaza fa ny olombonjena dia nampiny tompo isan'andro satria tsy nomena fanahy osa isika fa fanahy mahery sy fitiavana. Ny anky avy any ampon'Andriamanitra mihitsy ny etaheta tia nolotra fanahy masina ho atsika, ary tsy anavan'Andriamanitra fa tia nomeny zany fanahy masina zany avokoa ny sokajin'olona rehetra, araka ny teny hoe amin'ny andro farany no andatsako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra, hitany bokyny Joela 3:15. Matomen'Andriamanitra antsika ny fanahiny dia porofomilaza zany fa tena ilaintsika ny toerany sy ny asano zany fanahy masiny zany. Noho zany dia zava-dehibe sy tsy azo amevanina ny fitalahoana sy ny fangatana ny fanahy masina ho hero, ho mpanolotsaina, ho mpisolo vava, ho mpitaridalana, ho mpanamasina, ho mpitarika amin'ny fahamarinana ary ho mpampianatra. Hoy tokoa ny fampanantenana nomen'i Jesosy hoe ko raha ianareo na dia ratsy aza mahalala hanome zava-tsoa zanakareo, tsy maika avahany iray izay ny an-danitra no hanome ny fanahy masina ao amin'izay mangataka aminy. Hita amin'ny filasara Lioka 2:13. Tena fampanantenana sy fanomezan-toky omen'Andriamanitra antsika io fa omentiko ny fanahiny. Ary fahatelo, nomena fahefana ny mpianatry ny tompo. Na helik'iza no avela anareo dia voavely izany, ary na aniza kosa no tsy avela anareo dia tsy voavely izany.
misongadina eto ilay hoe miaraka ny fanirahana sy famizatoky ny amin'ny lanjany asa zay atao sy anirahana ny mpianatra. Misy fahefanagoavana nomena ny mpianatra amin'ny fanatanterahana zay asa anirahana azy. Fahefana zay miatsaika any amin'ny fiainasokajin'olona rehetra, na iza na iza. Fahefana hamela nahitana ny fahotanin'ny olona. Fahefana hame na hamaha. Fahefana hamela na tsy hamela heloka. Ary to mampatsahany teny tompo tamin'ny Petera sy ny apôstoly hoe na inona na ioinona fehezinareo ty ambony tany dia ho fehezina any an-danitra. Ary na inona vahanareo ty ambony tany dia ho vahana any an-danitra. Ao Matio toko fahenina ambin'ny folo andiny fahasivy ambin'ny folo, ao Matio koa toko fahavalo ambin'ny folo andiny fahavalo ambin'ny folo. Tsy teny natao sy natokana ho an'ny apôstôly sy ny dibony amin'ny alalan'ny fametrahantana ihany, fa teny sy fahefana kosa omena ho an'ny fiangonana manontolo. Ahoana ny anazavany zany? Na elokiza na elokiza no avelanareo dia voavery izy, ary naniza naniza kosa no tsy avelanareo dia tsy voavely zany. Ny fiangonana riavana misolitena Kristy mitolo filazantsara izao tontolo izao. Ary amin'izany dia miara-miasa amin'ny mpitolo fanahymasina, ka sady momba ny mpitory izy no mandresy lahatra ny olona izay toriana mba ho tonga amin'ny finoana ihany koa. Koa tsara izao tontolo izao, arakaraka ny andraisany zany teny toriana amin'izany na ny andavany an'izany. Zay manaiky ny asan'ny fanahy masina zany hoe nandrayny Jesosy Kristy ka nino azy dia handray ny famelan-keloka, ary zay nandà kosa dia mbola ao amin'ny fahotany ihany, araka ny hitantsika ao amin'ny filazarany Jaona toko fahavalo andininy fa efatra amby roapolo sy toko fahasivy andininy fa raika amby efapolo. Amin'izany teny Jesosy dia tahaka izao: koa izany lazako amin'ny taminareo fa ho faty amin'ny fahotanareo ianareo, koa ny asa fitoriana atao amin'ny fiangonana no mbany fanahy masina no hamelana na tsy hamelana ny heriky ny olona. Zay riavana ilay fahefana. Zay no tonga ny Paoly angavy mafy hoe aza mamono ny fanahy, lozany manolotra ny fanahy masina ny mandany asany ny anaovana tsinotsinona azy. Ny fanahy masina masy amin'ny alalan'ny fitoriana atao fiangonana no mitondra antsika amin'ny finoana sy ny fibebahana. Ary rehefa miaina ny finoana marina sy ny fibebahana marina isika dia mandray ny famelan-keloka. Tsy misy fanantenana amin'izay tsy mety manaiky ny asan'ny fanahy masina na tsy mety mibebaka. Tsy voavela ny heliny ary tsy hahazo famelan-keloka satria levona sy maty ao anatiny ny hetahetan'Andriamanitra te hamonjy azy sy tarika azy ho amin'ny fibebahana. Io natongany tompo iteny hoe zay miteny ratsy ny fanahy masina dia tsy hahazo famelan-keloka, ao amin'ny Lioka toko faharoa roapolo andiny fahafolo, ao filatsara Matio toko faharoa ambin'ny folo andiny fa raika amby telopolo sy roa amby telopolo. Ny famelan-keloka dia efa nomena fa isika no tsy nandray. Hoy Paoly manamafy zany hoe efa Andriamanitra mampiseho fitiavana antsika fa fony mbola mpanoty isika dia maty amonjy antsika Kristy, any amin'ny Epistily ho an'ny Romanina toko fahadimy andiny fahavalo. Rehefa mahalala tena zava-dehibe ny asan'ny fanahy masina zay mitaona antsika ho amin'ny finoana mba tsy hiatra amintsika zany hoe tsy mahazo famelan-keloka noho ny amin'ny tsy fetezana hibebaka. Ko aza velandary fotsiny ary ty andro androany ity nandrenesanao ny afatra mahafaly avy amin'ny tompo. Andro ny fanahy masina, andro ny fitaomana antsika ho amin'ny finoana sy ny fibebahana, andro ny famelan-keloka. Eto mpamaranana dia
mamelahy ame indray zay rehetra voalaza teto. Nomena andraikitra itony filazantsara ny mpianatra mpanaraka ny tompo ny fiangonana. Nomena fanahy masina sy ny fiadanan'Andriamanitra. Nomena ny fahefana. Ianao koa tian'Andriamanitra omeny zany andraikitra zany miaraka amin'ny herin'ny fanahy masina sy ny fahefana avy any ambony. Ka mipetraka ny fantaniana hoe vonona ho amin'izany ve isika zay mandray ny Kristy no mahita fiadanana fovoan'ny tabataba ny ato tany, ary zay mandray ny famonjena no atao hoe zanaky ny fiadanana. Amen. Zao ry havana ny afatra sy fampiherezana antsika androany, ary hoentintsika ndraiky io mamakivaky iny herinandro avy iny. Afatra ao amin'ny Jeremia toko fahasivy amby roapolo andinin'ny faraika ambin'ny folo: fa izaho mahalala ny hevitra iverako anareo, Jehovah, dia hevitra ahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Ary ao amin'ny epistily ho any Romanina toko fahadimy andinin'ny fahatelo ambin'ny folo: ary Andriamanitra ny fanantenana ny hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny hery fanahy masina. Amen. Oh,
Boky kely aranaky sy anambara ny fanekem-pinoana izay iraisantsika amin'ny finoana manerana izao tontolo izao. Minoan'Andriamanitra raisy to mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy zananyla tokona tompontsika, izay nitorotoroina tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virjiny nijana raha lapaky potiplato. Nombona tamin'ny hazo fijaliana, matika nalevona. Nidina tany amin'ny fiainantsita, nitsanga tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra any an-danitra, mipetraka ankavanan'Andriamanitra raisy to, avy any niaviany hitsara amin'ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsangana ny tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Dia mbola mpifaliana trano ry havana no iara-panantsika anio amin'ny anaran'ny mpitandrina sy ny komite FP Matolozy any amin'ny tokantranontsika tsirairay avy any. Toy izao ny vaovao voaray eto am-pelantanana. Vaovao nasionaly, fankom-pivavahana sy fitombavaka. Ho fitaizana ny fanahyntsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra dia mbola azontsika atao ny manaraka fitombavaka sy fifanana mandritry ny herinandro ny alatsinainy, talata, alakamisy ary zoma amin'ny efatr'ora hariva sy amin'ny fitora hariva amin'ny alalan'ny radio Vatsy FPMA. Ny alarobia dia amin'ny efatr'ora hariva amin'ny fitombavaka ary misy fiofanana SAP KNPL amin'ny valo ora alina. Vaovao faritany, taratasy voaray, naharay taratasy avy amin'ny mpitandrina mpandrindra Fatsanina Charles Rakotondramanana sy ny filoha Tahina Ramelliarson fiarabana ny pasaka 2020. Izany afatra izany dia miorina amin'ny teny manao hoe izao mombanareo mandrakariva ambara-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo izao, Matio 20:28. Zaikabe faritany atsimo andrefana. Noho ny toejavatra ianantsika dia nofanana ny zaikabe Fatsanina saika natao tamin'ny Bordeaux ny 2 sy 3 May ary sy fampompivavahana iraisana ny alahady 3 May amin'ny alalan'ny confcall na YouTube. Koa miomana amin'izany sahady isika. Vaovao tafo, filazana manjo. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo fanavana malalanay Rasoanay Paul Gervais dia natsondray ody any aminy ny alahady 20 Aprily 2020 rehefa nivahiny 9 ambin'ny folo taona teto an-tany. Hono zanany Rasoanay Solo Asambarana Paula Elie sy Andriananja Narindra Kirsch. Rojombavaka, mampatsiahantsika efa misy ny rojombavaka isan'andro 2 ora atoandro. Efa nisy tablona lefa nivondronatsa fiainam-piangonana mikasika ny sujet de prière. Rakitra sy adity, mbola mitohy ny fanoanana ny atsam-piangonana izay tsy maintsy atao satria ny ofatrano ny adidy amin'ny faritany sy nasionaly ny vatsompitarina dia tsy maintsy hitohizana. Misy fomba telo ahafahantsika manao izany dia ny virement, ny cheque ary ny lien elo asso amin'ny alalan'ny carte bancaire. Mbola tohizana alefa amintsika amin'ny SMS na mailaka izany rehetra izany. Miangavy antsika hifandray amin'ny diakony vala na ny filohan-sampana raha mila fanampiana manokana. Ny teny ampaharezana antsika amin'izany dia manao hoe: fa izao no lazaiko, izay mamafy kely dia kely no jinjainy, izay mamafy be dia be kosa no jinjainy. Aoka ny olona rehetra samy manao arak'izay iriny fony avy, tsy amin'ny alahelo na amin'ny faneriterena fa ny mpanome amin'ny fifaliana no tian'Andriamanitra, ary Andriamanitra mahay mampitombo fahasoavana rehetra aminareo mba hanananareo ny onony rehetra mandrakariva amin'ny zavatra rehetra ka hitombo amin'ny asa tsara rehetra. Korintianina 2:5-8. Maneho ny sorona feno antsika hatrany ho andro izay efa namaly ny antso ampitiavana ary manentana ny fiangonana manontolo mba hanoy izany indrindra mandritra izao fiboana izao. Katekomena, isa fampianarana katekomena androany amin'ny efatr'ora tolakandro amin'ny alalan'ny visio conférence. Etude biblique, isa etude biblique ny talata 20 Aprily 5 ora hariva amin'ny alalan'ny visio conférence ihany koa. Isataona SLK, ny sampany SLK dia nikalaza ny isataona ny 5 sy 6 Aprily ho avy izao ka toy izao ny fandaharana. Ny asabotsy 5 Aprily dia isy fiofanana entin'ny mpitandrina misokatra ho an'ny fiangonana
amin'ny dimora sasany ariva amin'ny alalan'ny phone call. Ny fidirana amin'izany dia omena iray andro melo izany. Ny alahady 26 aprily dia fampompivavahana tarihan'ny SLK. Eto ampamaranana dia matoky ny fiazonantsika amin'ny finoana sy ny fiombonana na dia eo amin'ny vanim-potoana sarotra aza satria manana tombovelona sy mahery ary miasa isika. Ary manentana antsika hivavaka an'izao tontolo izao araka ny baikon'ny soratra masina. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Mbola hiaraka vavaka isika Tompoko. Tompo iray malalo, mbola te hisaotra sy ankasitraka anao izahay ankehitriny fa tanteraka soamantsara izao fitaovam-pivavahana izao izay nahafahanay nanakafaka ny lohahevitra hoe ny asa fanompoana miaraka amin'ny fanahy masina sy ny fahefan'Andriamanitra. Misaotra raha eo fa mbola nomenao fotoana nahafahanay ny aino sy nandray ny teninao mandrosoanay bebe kokoa amin'ny fahalalana anao. Ankehitriny Tompo, metezanao iaino izao vavaka sy fangatahana iraisanay fosisaina eo anatrehanao izao izay ataonay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao malalanao. Tiana entina eto aminao ireo namanay izay tsy afaka nanatrika izao fotoana izao. Ninoninona anton'izany? Vangio izy ireo Tompo mba tsy diso anjara amin'ny fahasoavanao. Mivavaka aminao izahay ho an'ity fiangonana misy anay ity dia ny FPM Matolozy izany ho fiangonana ahay iaina tokoa ny teninao ka hitombo anatin'ny fifankatiavana sy hazoto hitana amin'ny firaisana aminao. Mivavaka aminao Tompo ho an'izao tontolo izao izay miady amin'ny valana aretina coronavirus. Arovy ireo mpitsabo isanambaratongany sy tranony marary da io izay esaka rehetra atao hiadiana amin'izany aretina izany. Voafetra Tompo ny herin'olombelona fa ny herinao kosa dia lehibe indrindra ary mahavita ny tsy takatry ny sainay ianao ka izany no talohanay aminao. Mivavaka aminao koa izahay ho an'ny fiangonana rehetra manerany tany ho fanino sy fahazavana eto amin'izao tontolo izao anie izy ireny. Mivavaka aminao izahay ho an'ny mpitandrina sy ny ankohonana, ho an'ny mpitondra fiangonana, ho an'ny sampana rehetra mba hanomezanao azy ireo ny fanavozan'ny fanahy masina ahafahany joro sy matoky amin'ny fitoriana ny anaran'ho masina. Tianaiko Tompo ny mitondram-bavaka ireo marary na ny amin'ny hôpitaly na ny an-tokantrano hitondray fanasitranana sy fanantenana izy ireo. Mivavaka aminao izahay ho an'ireo izay namoa lala, ianao anie no hanome fampinonana feno azy ireo. Tompo, mba midra fo amin'izay mandalo fitsapana, ametrao ny tananao mahery ireo izay sahirana na ninoninona endrika izany fahasahiranana izany. Mivavaka aminao koa izahay ho an'ireo nitoloranao fahasoavana manokana, omeo azy ireo nahay mankasitraka sahy miakina aminao mandrakariva Tompo. Mivavaka aminao izahay ho an'ity tany mandrainay ity mba omeo fahendrena ny tondra mba tsy hanadinanao sy hitandrina ny fahamarinana. Ianao akory Tompo no hitondra indray ny fandamiana sy ny fitsaharana. Mivavaka koa izahay ho an'ny tanindrazanay Madagasikara, oka ny fanahinao masina hirotsaka amin'ireo mpitondra mba hahafahan'ny taninay iaina ao anatin'ny fandriam-pahalemana. Tompo, raiso hoanitsakasitrahana eo anatrehanao izao vavaka fitalohana izao. Arakambanay izao vavaka izao amin'ilay vavaka nampianarin'ny Tompo Jesoa anay manao hoe: Rainay izay any an-danitra, ho masinany ny anaranao, ho tonga any fanjakanao, atao any ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay ary mamela ny eloko ay tahaka ny namelanay izay meloko taminay. Arazanytondranay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Thank you.
Izao no tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Fa ianareo ry malala, ataovy izay androsoanareo amin'ny finoanareo masina indrindra ka mibavaha amin'ny fanahy masina. Ho aminareo rehetra hoe ny fahasoavan'i Jesosy Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Nahatra ho an'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Amen. Mandehana ny fiadanana ka manompo ny Tompo.